Saotrany Jesosy a. Jesosy tena ianao mandray zany hiram-bavaka izany. Tairo izy raha matory. Zavela herikerika. Ao kiredareda atao boky ny fitiavana anao. Tsy sanatria hoe fa zao andro akaiky izao indray vao angatsika ny fitiavanao an' Jesosy. Raha ifanafana izy teo aloha. Raha mbola tsy nafana mihitsy ane izy. Jesosy ane amindra foka tena isan'izany hafanam-pitiavana an' Jesosy zany eo aminao. Amen. Tsy ty lalantsika ty ho any an-danitra. Ho any am' Jesosy. Ary nisy tena hoe zavatra tena sérieux indrindra dia zao diatsika ho any an-danitra zao. Tena zavatra mila matotra e. Mila matotra. Mila miorina, mila tafatoetra. Fa andalantsika ho any an-danitra. Amen. Andalantsika any an-danitra, andalantsika ho any am' Jesosy. Eo ampiandrasana ny fiverenan' Jesosy tsika izao. Manahoana ny toe-poko. Manahoana ny fahamasinako. Manahoana ako amin'izany hoe fiandrasako ny fiverenan' Jesosy zany. Fa mety rehefa aveo nge Jesosy dia verina. Mety rehefa aveo nge Jesosy dia efa tonga. Vonona ve za? Manahoana ny toe-ponao. Manahoana ny toe-panahinao, ny toe-pahamasinanao. Hoe Jesosy hiverina. Miandry azy daholo tsika io zao. Raha tonga izy zao itenenantsika izao. Ho aiza ny misy anao? Tafiakatra ve anao? Hiara-hiakatra aminy eny amin'irao lanitra ve anao sa ho taraka eto? Disaka ny miaontsika dia tsara foana ny manafatra tsara an'izay hoe tsy hiova mihitsy ny hafatra. Fa zay hoe miandry ny fiverenan' Jesosy zay. Ary zay zao mission napetraka Jesosy zao dia le hoe miomana iona amin'Andriamanitra ao. Mila fiomanana ny fionana am' Jesosy Kristy. Fiomanana. Raha misy fotoana dehibe vonjenao fanasana, mariazy, misy fiomanana ianao anatin'izany rehetra zany. Fiomanana amin'ny fitafiana, fiomanana amin'ny fotoana, fiomanana amin'ny zavatra rehetra satria zava-dehibe ny mariazy zay vonjenao. Ary ty zavatra ho avy ty ianao mihitsy no atao mariazy. Tsy hitsenatsena an' Jesosy fotsiny amin'izao hoe hitsena an' Jesosy, ho avy Jesosy apakatra. Fa ianao mihitsy le ho apakarin' Jesosy. Zany hoe ianao le fiancé. Jesosy le mpapakatra. Mendrika an'izany ve ianao? Mendrika an'izany ve za? Fa sarobidiny nandatsahan' Jesosy ny rano teo amin'ny azo fijaliana, anadiovana, anamasinana, anamarinana. Ary ny akarako eny amin'ny raonlanitra. Misy adidiko. Misy andraikitro. Ny apakarana eny amin'ny raonlanitra. Amen. Sa tsy amen? Sa ny tompo rery? An' Jesosy rery ve? An' Jesosy daholo ve? Ten'Andriamanitra dia milaza hoe miasa mitahotra siovotra. Atateraka ny fahamasinana anareo, ny famonjena anareo. Misy ny olona zandrin' Jesosy zany ny mpianatra Jesosy zany dia olona tompona andraikitra zany. Tompona andraikitra, responsable. Ny Jesosy efa vita teo amin'ny azo fijaliana. Efa nytena izy hoe vita. Ary raha mamaky sika any amin'ny Petera faharoa dia ozy hoe efa nomeny ny herin'Andriamanitra avokoa ny zavatra rehetra momba ny fiainana. Fa ao aorianan'iny ianao rehefa mamaky rehefa aveo dia ozy izy hoe ataovy izay zotom-po rehetra. Misy amin'izay zany andraikitra ao anatin'izay fiarahana am' Jesosy zay. Misy andraikitra ao anatin'izay rehetra zay ka ozy izy hoe amin'ny finoanareo dia mitohy amin'izay maneho fahatanjahantsaina. Amin'ny fahatanjahantsaina dia maneho zao. Zany hoe ny an' Jesosy efa vita. Fa ny anjaranao dia miazona an'ilay famonjena. Ny anjaranao dia tena hoe mandeha araka ny tokony ho izy amin'ny dianao miaraka amin'i Jesosy. Mandra-piverin' Jesosy eny amin'ny raonlanitra. Fa aso ianao mieritreritra fa hanatrika fampakaram-badin'olona rehefa ho avy Jesosy. Fa ianao mihitsy no ampakarina. Fantatrao ve zany?
ianao mihitsy no ampakarina sao dia anao mieritreritra hoe za no ampakarina dia hijery anahy ianao ho akarina fiangonana tiako resahana io tsisy lasy vavintsony zatra resantsika eto zany fa mieritrereta anao hoe vehivavy fofombadin' Jesosy Kristy ampanahy tsy mieritreritra ianao hoe izy io ranga fa fotsiny famindrapony an Jesosy fahasoavana eny an Jesosy dia tafakatra daholo nefa maloto nefa maimbo nefa tsy mendrika nefa tsisy fahamasinana tsy mendrika hiakatra tsy mendrika anao ampiakarina zay rehefa zany olona ampakarina zany raha itao tany fotsiny olona anambaty faran'izay tsara ny zavatra ataony na ny akanjo na ny maquillage na ny coiffure faran'izay tsara satria andro anankiray indray mandeha izy no ampiakariny hovady tsisy ampiakariny hovady medabe zany atao tany raha ny tena marina avy eo mora fa ohatra ka sanatria maty ny vadinao na ohatran'izany ka misy indray mampiakatra anao efa zavatra efa famindrapon'ny tompo koa zany rehetra zany fa tena hoe ao anatin'le fotoana anankiray ampakarana iny iny le lazaina hoe andro ray toazato andro ray toazato ry fiangonana malalo raha lasaina bavy malalo mba azonao an-tsaina ve zany hoe ampakatra anao zany Jesosy vonona ve anao mendrika ve anao fa io misy zavatra takiny Jesosy amiko misy zavatra takiny Jesosy aminao fa tsy miakatrakatra fotsiny amin'izao ary hoe mandeha ho azy fotsiny io fa matoa ianao nanolo tenao an Jesosy dia nibebaka tsy niraisiny teony eo fa mbola misy fotoana mandeha iomanana amen raha nivoaka ny tany Egipta ny zanak'Israely tsy teony eo dia tafiditra tany Kanana fa mbola nisy firy taona 4 taona tany anefitra nivoaka ny Egipta ho any amin'ny tany Kanana reo rehetrarehetra niainga avy any Egipta reo les générations niaraka tamin'i Mosesy nitsangana nandeha nivoaka ny ranomasina mena anankiroa ihany no tody tany amin'ny tany Kanana fa ny ambiny efa génération taty aoriana ny ambiny efa génération taty aoriana zany hoe le dia miaraka amin'i Jesosy tsy ny départ ny tena zava-dehibe fa ny arrivé koa manao ao mbola lavitra ny lalana mandrapatonga zay lalana zay mandrapatonga zay fiverenan Jesosy zay aiza ho aiza ianao miorina tsara ve mitoetra tsara ve mendrika le ho ampiakarina ve mitondra tena ho fofombadin' Jesosy ve sa fofombady mianiany sa fofombady tsy tia akory fofombady intéressé fofombady tsy tena babo fa hoe zay ny zavatra misy ary tsy maintsy tokony ampakarina dia manaiky fotsiny fa le ampo tsy tena babo an Jesosy le ampo tsy tena babo an Jesosy ny velany samy afaka amboarina fa Jesosy enjana be Jesosy fa Jesosy tsy mijery ny velany zany Jesosy tsy mijery ny ataontsika ty velany ny endritsika ty velany fa Jesosy mijery ny fonao Jesosy mijery ny fisainanao Jesosy mijery ny toe-panahinao mendrika niakatra ve mendrika no akarina ve fa izy rehefa nyteny hoe tandremo ny fonao mihoatra noho izay tokony ho tandremana andraikitrao le zany amen na satsy amen misy adidinao zany misy andraikitrao zany halleloja misy andraikitrao misy adidinao misy fitazomanao an'le afo tsy ho maty misy fitehirizanao an'le kanjo tsy ho aloto misy fitazomanao an'le solika ho eo aminao foana fa tsy kivazivazy ty dia miaraka amin'i Jesosy ty tsy kivazivazy ty dia miaraka amin'i Jesosy ty fa raha fatatrao ny fitiavan'ilay mpampakatra anao raha fatatrao ny aretan'ilay mpampakatra anao raha fatatrao ny kirizan'ilay mpampakatra anao raha fatatrao ny fijaliana sy ny mafinetinyilay mpampakatra anao tsy hanao vazivazy ianao an'ilay ampakarina mamela ngeny tompo rehefa manota ianao marina zay fa ianao mihitsy tsy te hanota tsony tsy te hampalaelo an'ilay mpampakatra
fa tsy hoe anota dia ho avelandray, dia ho anota dia ho avelandray, tsy fitiavana zany, tsy fitiavana zany, politika zany, politika zany. Fa nen Jesosy rehefa tia ianao dia tsy te anota ianao, ary ianao tsy te anota iny etaeta ao anatinao, fa mifikitra amin'i Jesosy ianao, Jesosy mamery ianao tsy anontanao, fa tsisy andevony ota zany intsony rehefa amin'i Jesosy. Fa ny nahafatesany Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana, nanomboana azy teo amin'ny hazo fijaliana, dia ny atonga anao délivrer amin'ity nofo ity. Zay le hira teo, ianao no tena voaloboka, te hiraikitra aminao mandreseko an'ity nofo ity, ny hazo fijalianao andreseko an'ity nofo ity. Ny fandresena dia efa noen'i Jesosy, tsy tokony raviravy irehefarehefa amin'ny tany, irehefarehefa amin'ny fahotana intsony ny zanaka Andriamanitra sy ny ho ampakarina, fa olona mandresy fahotana zany, olona mandresy fahotana zany, olona mijoro vavolombelona eto amin'izao tontolo izao zany hoe izahay dia taranaka vaovao, firenena masina, olona nalain'Andriamanitra ho an'ny tenany mba ilaza ny hatsarany ny atso anay ny ala tamin'ny maizina ho amin'ny mazava. Halleloja! Ianao ve milaza ny hatsaran'le ny antonanao ny ala tamin'ny maizina hatramin'ny mazava eto androany amin'ny fiainanao isan'andro? Milaza ny hatsaran'ilay nitondranao ny ala tamin'ny maizina ho amin'ny mazava ve ny fiainanao, sa tsy milaza an'izay? Témoin tsara ny amin'izany hoe fahaveloman'i Jesosy sy nitsangana tamin'ny maty zany ve ny fahavelomanao? Fahazavana ve ianao? Fanasina ve ianao? Fa ilaina ry fiangonana malala ny mametraka fanontaniana foana ary manao mizazoro hoe mbola ao amin'i Jesosy tsara ve za ty androany amin'izao volana Jona 30 juin 2019 zao, mbola ao amin'i Jesosy tsara ve za, ajour ve ianao? Fa ndraindray mandeha routine, ndraindray mandeha routine ary mandeha ho azy fa hoany fotsiny le fiainana. Ny zavatra rehetra eto amin'izao tontolo izao dia mampianatra antsika. Raha miresaka informatika sika, miresaka smartphone tsika, miresaka ordinateur tsika, misy zavatra lany andro foana fa mila atao ajour, mila atao ajour, mila atao ajour. Ny zavatra eto tany dia misy version, misy fanavaozana foana. Ianao isan'andro dia mila mametraka fanontaniana, aizao aizandray ao amin'i Jesosy zao. Halleloja! Amin'ny teny malagasy dia ozy tsika rehefa miresaka manahoana e, dia avy eo tsika mamaly manahoana e, mifampanontany fotsiny zany fa tsisy valiny, manahoana. Fa ianao dika le hoe manao ahoana fanontaniana lay zay e, dia ny avaliko avy eo hoe salama e, misaotra fa salama, ary ianao manahoana, fa hoe manahoana e, tsy mitondra n'inona zay. Manahoana ny fahasalaman'ny fanahinao androany, manahoana ny toe-panahinao androany, manahoana ny toe-panahiko androany. Raha tia ny andro farany, raha androany Jesosy niverina, tafiakatra ve za sa tsy? Fa important be ny amalinao an'izay sy ny afantaranao an'izay. Fa araka le vavaka teo ny mampisy valeur anao, dia Jesosy ny tena mampisy valeur anao raha mpiakatra anao eny amin'ny lanitra. Fa inona moa sy ho azon'ny olona raha ho azony azy zao tontolo zao kanefa ho very ny ainy? Tsy misy sy ho azy, tsisy. Fa manahoana ny toe-ponao, manahoana ianao androany amin'izao ora sy fotoana zao raha ho avy Jesosy eny amin'ny lanitra. Fanontaniana zany ny fanontaniana lehibe tokony mipetraka aminao androany. Halleloja! Zay fanontaniana hafa aminao ao tsy hoe manamaivana an'izany hoe ny fahasalamana, ny hofatrano faraparan'ny volana zao, ny sakafo, mety tsy mbola tonga ny karama sy ny maro samy hafa. Fa zany rehetrarehetra zany raha tonga Jesosy tsisy ilana zany intsony, miravina ho azy zany. Fa ianao tonga eto androany, manahoana ny toe-panahinao, manahoana ny fahasalamanao ara-panahy, salama ve sa farofy? Ozy le izy zay hoe madisadisa sa feno paradisa? Ity nofontsika ity sarotony be tsika amin'izy ity, ary miabe amin'izy ity tsika rehefa tsy salama ity dia ataotsika daholo ity rehetrarehetra ity mba hasalama azy ity nofo ity. Mitady hevitra mihitsy mba hasalama ny vatana, satria ilaina ny fahasalamana.
ilaina ny hery sy ny tazaka, ilaina mba hiainana amin'ny fiainana isan'andro. Fa le toe-panahy manahoana? Mba misy fitsaboana ve? Le toe-panahy manahoana? Mifatoka amin'inona? Mifatoka amin'izy, miazakazaka ao aizy, mirona amakaizy, mifototra amin'inona? Inona ny etaeta-panahinao? Inona ny mampiazakazaka anao? Inona ny zavatra tena maharototra anao sy azakazahanao amin'ny fiainana? Fa ny fiazakazahana ho an'ny zanak'Andriamanitra, ho an'ny fofombadin' Jesosy Kristy, dia lazaiko anao fa ny tanjon'izany dia ny any an-danitra. Ary ny zavatra rehetrarehetra ifantohany, ny zavatra rehetrarehetra lalovany sy ny sisa, tsy maintsy mikendry ny lanitra hoe mitondra namaka any an-danitra ve zao zavatra ataoko izao? Mitondra namaka any an-danitra ve zao zavatra fisainako izao? Mitondra namaka any an-danitra ve zao fitondrantenako izao? Fa tsy vazivazy ty hoe fampiakarany ty raha lasaina bavy a. Tsy vazivazy ty hoe fiarahana amin'i Jesosy ty a. Tsy vazivazy ty hoe enlèvement ty a. Fa tena marina io. Fa arakaraky ny mampakaiky an'le fotoana no ohatry ny matory ny fiangonana. Arakaraky n'le mahamaizina ny andro ka efa hiposa amin'ny mazafa, mbola matory ny rehetrarehetra. Ianao manahoana? Mahiratra ianao zao mijery anahy, mipetraka ianao, fa ny toromasom-panahy ve sao dia anaty toromasom-panahy ianao? Zay koa na tonga le hira teo hoe tairo aho fa sao dia matory. Ary zay voalaza amin'ny ten'Andriamanitra hoe mifoazy ianao zay matory, mitsakana maty, ampazavanao Kristy. Zany hoe ny vatana velona miaina mijoro a, fa ny fanahy mety matory a. Le fifandraisanao amin'i Jesosy Kristy, le fifandraisanao amin'Andriamanitra ray, mety efa tapaka io. Fa fahalalana ara-tsaina sisa ny fahalalanao an' Jesosy. Fahazarana sisa ny fivavahanao, fahazarana sisa ny fandehananao. Fa androany Jesosy te hamerina antsika tsara amin'loany. Regleo ny famantaranandronao, regleo ny parametra rehetrarehetra, ataovy azoro ao amin'i Jesosy ianao. Amen. Fa zay ny zava-dehibe hoe vonona ve ianao miaraka amin'i Jesosy? Vonona ve ianao raha ho avy Jesosy any amin'ny ranon'ny lanitra? Fa zao foana lazaiko anao hoe inona moa ny soa azon'ny olona raha mahazo tontolo zao arisika veriny ainy? Inona ny soa azon'ny olona raha mahazo tontolo zao arisika veriny ainy? Ianao io ve pôzipôziny miandry ny fiverenan Jesosy? Ianao io ve manao pôziny andeha? Sa pôziny mbola manao vakansy? Sa pôziny olona mbola matory? Hoy ny ten'Andriamanitra, miambena ianareo fa tsy fantarareo zay andro evin'ny tomponareo. Fa andreo avy tambika izy ka mahita anareo matory. Iza ny miambina? Inona ny miambina? Inona ny asa mpiambina? Tsy matory. Gardien. Gardien. Dia natao hoe gardien na mpiambina. Mahitsika reny hoe agent de sécurité reny amin'ny alina. Tsy napetraka atory reny mandra-parain'ny andro. Tsy napetraka atory reny, fa napetraka reny hiambina, hiaino, hijery, andeha. Ka raha tonga ny mpangalatra vonona miaro ny fananana zay napetraka teo aminy. Izao sy anao ihany koa dia natao hiambina. Halleloja. Natao an'inona zasy anao? Hiambina. Natao hiambina, natao hiaritory. Amin'ny teny frantsay dia veiller. Veiller et prier. Mivava, miambena, miambena, miareta tory. Mba tsy hidiranareo amin'ny fakapanahy. Nofo mety any, fanahy mety any, nofo tsy manan-kery. Izaho hiteny hoe ho avy Jesosy, ho avy Jesosy. Hiveriny Jesosy, hiveriny Jesosy. Mibebava akaiky Jesosy. Miteny ako, miteny ako. Ianao koa miteny ho avy Jesosy, ho avy Jesosy. Hiveriny Jesosy, hiveriny Jesosy. Fa mipôzinao ve pôziny olona tena hoe miandry an'izay fiverenan Jesosy zay tokoa? Ny ataonao ve tena hoe fanao miandry an'izay fiverenan Jesosy zay tokoa? Sahambava fotsiny. Tsy tahitany olona raha zay. Raha miteny ianao hoe maintrano fa voatao, nefa ianao mbola ao amin'ilay izy ihany, mbola milalao, mbola mandro vary, mbola misotro rano, mbola mipetrapetraka. Maintrano io fa mivoatao, mbola hoe isy olona ivoaka avy eo? Tsisy ivoaka eo. Fihetsikao tsy mifanaraka amin'ny zavatra teneninao. Fihetsikao tsy mifanaraka amin'ny zavatra teneninao. Tompo mandinika ny fo sy mamantatra ny vo.
raha milaza ianao fa tondraka andrano ho safotra ny le tanàna miteny an'izay fotsiny ianao nefa ianao tsy ekipe aiza raha ohatra miboe anao aiza raha ohatra ianao ve tena efa manana gilet de sauvetage ianao ve efa manana canot kely andehanana ianao ve efa mahay milomano fa tsy vitanao eo avy io rano io tondraka io rano io nefa ny paozinao a mamadika ny zavatra teneninao ary be da be ny fiangonana be da be ny zanak'Andriamanitra be da be ny milaza hoe miara fiverenana Jesosy a ny fietsiny mamadika ny zavatra teneniny ny ataony a mamadika ny zavatra teneniny ny ataony a mamadika ny zavatra toriny sanatria amiko zany ary sanatria aminao ne raha isy zany Jesosy amindra fo ary mba tsy ohatran'izay fa zavatra teneninao ifanaraka amin'iny ny fitondrantenanao halleloja ifanaraka amin'iny ny fitondrantenanao halleloja ifanaraka amin'iny ny fitondrantenanao dia ty dia miaraka amin'i Jesosy ty lazaiko antsika tsy mory ty fa misy zavatra be da be ny manembatsimbana na ny toetrandro zany na ny sangan-javatra maro isan-karazany zany na ny olona zany zavatra maro be manakana an'io dia io fa zany rehetrarehetra zany rehefa miaraka amin'i Jesosy ianao tokony hoaranao daholo zany ianao Jehovah reny hoeriko manao tokotro ka ny andera vavy ianao mampandeha amin'ny avonako ianao be da be ny avona mila ale miakatra zany tahaka ny diera vavy jereo kely amin'ny internet ny qualité an'izany hoe diera vavy zany bis miakatra amin'ny aram-bato zany miakatra amin'ny avona zany maivamaivana mipitipitika fa tsy nohariny ianao sanatria tahaka ny hoe éléphant ny éléphant tsy tafiakatra amin'ny avona ny éléphant tsy tafiakatra fa diera vavy ianao Jehovah ny heriko manao ny tongotra tahaka ny diera vavy ianao mampandeha amin'ny avonako ianao miakatra mandeha fa ianao raha variana eto amin'izao tontolo izao ianao mavesatra ianao amontsy fotoana zany ianao misatra ianao amontsy fivoriam-bavaka zany ianao misatra ianao amontsy étude biblique zany ianao misatra ianao mavesatra ianao satria ianao variana eto amin'ny fiainana satria ianao variana amin'ny zavatra zao tontolo izao satria ianao mbola miazakazaka ohatry ny fiazakazana zao tontolo izao raha miazakazaka dia ahoana noloany meilleur numéro 1 zao tontolo izao raha miazakazaka ny tena ny any zao tontolo izao raha miazakazaka dia ny anangona azo iary aonao izy izy ny tenin'Andriamanitra rehefa veriny Jesosy ny olona ozy izy na anao trano dia nampanao trano ny olona nanambady dia napakabady ny zanany ny olona amin'izao fotoana lazaiko anao fa be da be ny tena mime fotsiny rehefa teneninao hiveriny Jesosy be da be mime fotsiny hoe tena mirediredy ty zalahy ty miteniteny foana fotsiny reto fa zay ny voasoratra ato ka inona no mampiavaka anao amin'ireo olona tsy mino an'izany samy tovy ihany ny fataonareo tovy ihany ny zavatra iazakazahanareo tovy ihany ny zavatra enjehanareo tovy ihany ny zavatra ifantohanareo mitovy ihany ny zavatra mahmatimaty sy mampisy affection anao moa ten'Andriamanitra any amin'ny Kolosiana toko 2 affectionnez-vous aux choses d'en haut raha niara-maty tamin'ny Kristy ianao ny atao hoe affectionnez-vous aux choses d'en haut dia zao any amin'ny resaka sentiment mihitsy zany ao amin'ny domaine ny fo mihitsy zany hoe misy affection ny affection zany dia fitiavana amin'ny teny gasy izy dia hoe sainy ny zavatra any ambony raha sainy zany saina fotsiny ny saina mety tsy miaraka amin'ny fo hoe sainy ny zavatra any ambony any amin'ny toeran'i Kristy fa amin'ny teny français dia affectionnez-vous zany hoe ianao ve isan'andro dia misy izay hoe etaetany amin'ny fanjakan'Andriamanitra etaetany amin'ny fitiavana an' Jesosy etaetany amin'ny fiverenan'i Jesosy etaetany amin'ny anaparitahana an' Jesosy eto amin'izao tontolo izao mirona amin'ny fanjakan'Andriamanitra ve ny dianao mirona amin'ny fanjakan'Andriamanitra ve ny fihetsikaao ny zavatra ataonao ny zavatra kasainao ny zavatra rehetrarehetra manodidina ny zavatra rehetrarehetra iainanao ve mifantoka amin'i Jesosy ary mirona amin'ny fanjakan'Andriamanitra sa ohatra n'izao tontolo izao ihany miazakazaka amin'ny vola serena amin'ny materiel intéressé amin'ny zavatra zao tontolo izao ozy Paoly fahafatesana no zoko tombony. Kristy ny fiainako.
ho an'ny olona manana révélation zany, manana fanambaranany amin'i Jesosy Kristy, zany Paoly apôstôly zany, nanana fanambaranany amin'i Jesosy Kristy zany, nakarina ho any an-danitra zany. Ary rehefa niakatra tany izy voalaza hoe tsy voalaza ny vavan'olombelona zavatra hita tany. Ary mba tsy ampireharehana dia nasiana tsilo tao amiko, so amrehareh nahita ny zavatra tany rehetra. Ary rehefa tonga avany io Paoly io dia ozy Paoly hoe Kristy ny fiainako ary ny fahafatesana no azoko tombony. Kristy ny fiainako ary ny fahafatesana no azoko tompony. Ho anao koa ve zany? Ho anao koa ve zany? Fa raha ny olona miandry ny fiverenan'i Jesosy, raha olona miandry ny fampakaram-badiny zanak'ondry, raha olona miandry ny enlèvement zany, dia zay ny irairay hoe Kristy ny fiainako, ny fahafatesana no azoko tombony. Tsy malahelo no perta sorava eto zany izy. Halleloja. Azay mahatonga nandra ity teny ity androany ao amin'ny Lioka. Teny ray fotsiny zaraiko anao dia mivavaka tsika, samy mandiny tena, dia samy manao mizazoro ny fiainany eo, samy regle ny famantaranandrony, fa Jesosy afaka hideverina. Lioka 7:10. Lioka 7:10. Andininy fa Lioka 7:10, andininy fa 2:30. Lioka 7:10, andininy fa 2:30. Zao voasoratra ao, tsotra be fotsiny. Tsarovo ny vadiny Lota. Zay dia vita. Tsarovo ny vadiny Lota. Izy ny teny io. Le maître io miteny io, le mpampianatra io miteny io, Jesosy io. Mampianatra mpianatra izy ao anatin'ny fampianarana zay dia zay la zay, tsarovo ny vadiny Lota. Tsarovo ny vadiny Lota. Zay koa lazay ny amiko androany, zay koa lazay ny aminao androany, tsarovo ny vadiny Lota. Fa maninona no ny atsiaro ny vadiny Lota? Fihinana ny lesona tsoahako amin'ny vadiny Lota. Manahoana ny fiainako zany? Io testameta taloha rehetrarehetra io misy fampianarana be da be ao manazava ny testameta vaovao. Tsy hoe rehefa ao amin'i Jesosy dia tsy ilaina intsony ny testameta taloha, fa ny testameta taloha misy fanoharanao rehefa mandray any ato amin'ny testameta vaovao ianao. Rehefa mandray ny epistily ianao dia misy ohatra ao rehefa aveo andraisanao dia any amin'ireny testameta taloha ireny ao mahita ny zanak'Israely, fiainan'ny mpandresen'i Davida, ny fiainan'ny Samsona, reny misy fampianarana daholo amin'ny fanekena vaovao. Dia jereo amin'izay vadiny Lota, Genesis 7:10. Genesis 7:10. Andininy fa 4:20. Genesis 7:10, andininy fa 4:20. Fa ny vadiny Lota nierika teo ivohony dia tonga vongatsira mitsangana izy. Fa ny vadiny Lota nierika teo ivohany dia tonga vongatsira mitsangana izy. Verenantsika kely ny tantaran'ny Sodoma sy Gomora. Sodoma dia anisan'ny tanàna feno faratsiana, feno alotona, feno fitondratena mamofady, favetavetana. Dia tao amin'ny Sodoma no mipetraka i Lota sy ny vady aman-janany. Teo ny famirapon'Andriamanitra nitarika ny Lota hivoaka tao. Fa i Lota dia niaina tao isan'andro. Petera dia miteny hoe Lota dia lehilahy marina. Fa rehefa mijery ny fiainana Lota tsika, Lota teo eo Lota tsy tena nijoro. Lota tena misy compromis, manaikinaiky fahotana, mandandahatra, mijerijery maromaro tiraisana. Tanàna efa maloto, tanàna efa ratsy, tanàna efa tsy izy. Mbola tao ihany Lota. Ary raha mijery ianao an'io tantara io, tsy sitrapony Lota mihitsy ny ala tao
efa nytenena mivoa tao, mivoaka tao, fa tsy mivoaka tao izy. Tsy mivoaka tao izy. Ary mamaky ianao amin'ny Genesis 3:20 io, ny anjely mihitsy no nisintona azy nivoaka tao nefa rany, fizy tsy mivoaka mihitsy. Mbola teo ny famindrapon'Andriamanitra, mbola nisintona azy nivoaka tao. Nivoaka tao izy avy eo efa nasaina nakany tendrombohitra. Tsy nakany tendrombohitra izy. Tendra izy tonga any amin'ny tendrombohitra io fa etsy amin'ny tanàna zay apetraka. Efa le tendrombohitra ao le fonenan'Andriamanitra, ao le fitoerana iza niakatra ny tendrombohitr'Andriamanitra. Natao hoe tendrombohitra zany le fonenana mitoetra ao amin'Andriamanitra. Fa i Lota dia niodina, Lota dia tadio fa rehefa tonga le Roland nipetraka tao an-tranon'ny Lota, dia tonga ny tao a Sodoma rehetrarehetra ny teny hoe avoay io, avoay ireo olona ireo fa mila azy zay. Tsy navoaka ny Lota izy. Dia ny fijoroan'ny Lota, ny vadindray, ny zanandray ny nalefany. Ao ny zanako rovavy izy nomeko anareo fa reo lehilahy reo aza kitikitihana. Sarotiny izy tam'le irak'Andriamanitra. Ary tena sarotiny izy tsy hanaovan'ireo firaisana sy fahalotona amin'ireo lehilahy reo. Nefa ny zanandray ny fony alefany. Iny zany fahotana foana ihany zany na le nandefan'le anjely roa na nandefan'le zanany rovavy samy fahotana ihany. Dia indraindray tsika koa tsika tahaka ny Lota, fahotana fampisolo fotsiny ny atsika eo. Fa tsisy fahafoizana tanteraka miala ny fahotana. Tsisy fanapahan-kevitra tanteraka miala ny fahotana. Ary zavatra napetrany dia hoe tsarovy ny vadiny Lota. Izy hoe vadiny Lota nierika dia tonga vaingatsira. Vadiny Lota nierika dia tonga vaingatsira. Efa nafarana teny am-piandohana hoe rehefa mivoaka nareo miazakazaka aza mierika. Aza mierika. Fa nierika ihany izy dia tonga vaingatsira. Satria nahoana? Forsinina fotsiny nasaina mivoaka tao. Mbola mamy tao Sodoma. Mbola nafinaritra tao Sodoma. Mbola tamana tao Sodoma. Fa niterena fotsiny hoe mivoa tao Sodoma. Dia iny ny vatana fotsiny nivoaka Sodoma. Ny vatana fotsiny nivoaka ny Sodoma sy Gomora fa ny saina sy ny fo mbola tao. Ny saina sy ny fo mbola tao. Zay natonga azy nierika. Ny saina natonga azy nierika. Dia fampianarana napetraka Jesosy amiko sainao, tsarovy ny vadiny Lota. So dia ny vatana fotsiny koa ny ianao nivoaka ny Sodoma. So dia ny vatana fotsiny ny ianao nivoaka ny Sodoma fa ny sainao, ny fonao, ny eritreritranao mbola ao Sodoma. Tandremo. Zay ilay lazaiko anao teo hoe ny tena ny ety ivelany ny endrika ety ivelany samy mahay manamboatra. Fa Jesosy mamaky ny ao am-pora lahy. Jesosy mamaky ny ao am-pora nabavy. Fa io tsy vitany hoe nivoaka ny Babilôna, nivoaka ny ravidrafitra sy ny fombafomba. Fa ny toe-po manahoana? Any amin'izay toerana fonao, any amin'izay toerana arenao, any koa ny fonao, any koa ny fonao. Tsisy révélation tao amin'ny Lota. Tsisy révélation tao amin'ny Lota. Tsy tonga saina mihitsy Lota hoe vadiny Lota indrindrandrindra. Tsy tonga saina mihitsy vadiny Lota hoe tena maimbo ane ty tanàna ty. Tena potika ane ty tanàna ty. Tena feno favetavetana ane ty tanàna ty. Efa miakatra any an-danitra any amin'Andriamanitra ane ny fahalotony Sodoma. Tsy tonga saina amin'izany izy. Fa tsy haiko izay mbola natamana azy tao. Asa mety lamina be ny fiainany tao. Tsisy problème. Mizotra tsara. Mandeha ny asa. Mandeha diavana, tsy zavatra mahory, ampy ny zavatra rehetrarehetra. Tsy nahoany akory hoe reto olo reto ngeka manao filany lasy ny vavy sy ny vavy. Tsy nahoany zany. Fa tamana tao Sodoma tao izy. Tamana tao fotsiny izy. Fiangonana mahalala an Jesosy. Raha lasaina bavy Jesosy Kristy. So dia mivoaka ny Sodoma fotsiny ianao ara-batana. Fa ny sainao sy ny fonao mbola ao Sodoma. Fa androany tompo dia miteny marina tsarovy ny vadiny Lota. Rehefa miaraka amin'ny Jesosy Kristy raha lasaina bavy tonga dia tsy miherikerika. Satria io lalanao io be da be manafotoana, be da be mampianjera, be da be ny zavatra manahirana. Ary rehefa mijery koa nefa ianao mijery Jesosy, mahafinaritra be Jesosy.
fa ianao tsy mijery an' Jesosy dia lasa ianao mijery ary ariana nefa zavatra efa lavenina ny ao, zavatra efa potika ianao, zavatra efa olony ao. Amanao izy Petera, ho levon'ny afo ty tany ty, toe-panahy tokony manao ahoana ianareo? Halleloja. Aiza hoe sika tsara ovy ny vadiny Lota, nyherika lasa vaingatsira. Nivoaka ny Sodoma ihany, eny an-dalana. Izasy ianao koa nivoaka ny Sodoma, eny an-dalana. Raha miherika ianao lasa vaingatsira, tanyreo. Ary be da be ny fiangonana amin'izao fotoana nefa lasa vaingatsira. Be da be ny fiangonana amin'izao fotoana nefa lasa vaingatsira. Ianao manahoana? Izaho manahoana? Mbola maivamaivana mipitipitika ve ara-panahy? Mbola marisika ve ara-panahy? Mbola misy sofla tsara ve? Sa efa mavesatra be? Tena fa ela ihany zay nanolora tena ho an' Jesosy zay. Fa ela ihany zay voana an Babilôna zay. Fa ela ihany zay nanolora tena ho an Tompo zay. Ohatrany mbola tsy tody ihany. Ohatrany mavesatra ianao hivavaka. Mavesatra ianao andray tenin'Andriamanitra. Mavesatra ianao anao zao rehetrarehetra zao. Raha lasaina bavy raha tena te hiaraka amin'i Jesosy ianao fanahinao kolokoloy. Za mamahana anao eto. Zay mamahana anao eto rehefa alady. Fa tsy ampy zany alady zany e. Tsy ampy zany alady zany hoe tena ozy ianao hoe vity alady ty tena fa matody anahatra amin'ny sabotsy indray aloha zay e. Fa aloha dia efa milady indray tsika mihoana. Tsy ampy zany falazaiko anao. Tsy ampy zany. Manahoana ny fahalalànao tenin'Andriamanitra amin'izao ora sy fotoana izao? Manahoana ny fifehezanao tenin'Andriamanitra amin'izao ora sy fotoana izao? Fa ty tenin'Andriamanitra ty raha lasaina bavy mila maîtriseny ty a. Mila maîtriseny ty a. Ianao raha misy zavatra mahalinanao eto tany a. Raha misy filière mahalinanao eto tany a. Raha misy zavatra tianao eto tany, hainao mihitsy mitrandraka an'iny ary misy documenter ianao. Dia mianatra ianao, dia milofo ianao mba ho voafehanao le taranja. Satria mahalinanao le izy. Fa isika rehefa mifantsaka ny lanitra, nomenanao ny Baiboly, nomenanao ny vavaka, nomenanao ny fanahy masina, nomenanao ny piraitam-po amin'ny Tompo, nomenanao ry zara fahasoava, ianao tsy roty tamin'ny zava-panahy. Ianao tsy roty tamin'ny fandrosoana amin'i Jesosy. Ianao tsy roty tamin'ny firehetanao amin'i Jesosy. Fa ny letam-panahinao tamin'ny 4 taona lasa na tamin'ny 5 taona lasa mbola letam-panahinao amin'izao ary tsanatriana mety latsaka. Raha notaniko anao zao hoe fahasoavan'Andriamanitra nato zao tsy foana tsy mahay marava ny fahasoavany atao anato ka hainao ve hoe zany verset zany. Ary teny aminao hoe aoka tsisy olona anao tsintsinanao no ny atandranao, aoka tonga fianaranao amino amin'ny fitonatena, amin'ny fitiavana, fahadiovana, ny finoana sy ny maro samihafa. Hainao ve hoe aiza zany verset zany? Tsisy excuse zany e. Tsisy excuse zany. Zao ny voasoratra. Davida dia nilaza ao amin'ny Salamo, ato am-poko no iraketako ny teninao mba tsy hanontako aminao. Avy ao am-pon'ny olona ozy izy Jesosy ny voany ao amin'ny vava. Inona ny voaka ny vavanao isan'andro? Ndao hiaraka kely tsika herinandro e. Atray, ndao hiaraka kely tsika fiefakadiny, atsasakadiny. Dia hitanao eo hoe inona ny voaka ny vava e. Fa avy amin'ny abeany ao am-po ihany ny voany ao vava. Raha tsara ny fonao, tsara ny voaka ao. Raha tsara ny rakitra ao am-ponao, tsara ny rakitra ny voaka ao. Tsy amboamboarina io. Dia tena ity fiakarana any an-danitra ity, ity fiverenan'i Jesosy ity, ity fandrosoana miaraka amin'i Jesosy ity, sérieux no ny taranja eritreretinao sérieux eto tany ve? Dia io ve no ataonao akinanga? Io ve no atao anakinanga? Mila vao maîtrisenao ty tenin'Andriamanitra ity raha lasaina bavy. Ary io tsy zany afaka amplasinao amin'io. Fa ianao no manana ny Baiboly, ianao manana ny fotoananao, ianao manana ny fiainanao, ianao mila mandroso. Ahoana ozy Paul sa iza moa nanoratra ny Hebreo, ianareo izay efa tokony mpampianatra raha amin'izao fotoana izao. Saingy tsy mbola mpampianatra nareo fa mbola ampianarina ihany, ary mbola ronono foana nomeko anareo. Misy blocage igny zany e. Misy zavatra tsy normal zany. Eritrereto ny zanakao hoe efa 4 taona. 4 taona aloha zany mbola afaka misotro ronono ihany. Tonga ny zanakao 1 taona, 7 taona mbola mitady ronono foana. Normal ve zany? 1 taona, 7 taona izy efa mety mba manandrak'andrana fa mba te hikorokoro taolana. 4 taona, 7 taona, 10 taona izy efa mba mety mitaditady sakay kely. Zay izy raha rabata na ranofo. Dia ny sasany ara-panahy efa
5 taona, 9 taona, 7 taona, 8 taona, mbola ronono ihany. Normal ve zany? Normal ve zany? Tsy normal zany e. Mila mihamandroso, mila mihamandroso, mila mihamandroso. Zay zao tamin'ny fotoana nampianarana anay. Tamin'izany fotoana izany, zoky ara-panahy mampianatra teto Madagasikara dia rehefa mivory. Nisy etaeta lalina tato anatoko ny amin'ny fitiavana an' Jesosy. Mandeha ny fampianarana dia manoratra ako amin'ny feuille. Manoratra fotsiny ako noté zany zay zavatra soratana eo. Ohatrany hoe brouillon iny. Fa rehefa tonga any an-trano iny misy carnet efa natokako izay dia ataoko propre indray iny rehefa avy eo. Dia soratako tsara, asiako titre, tsy piako, ataoko menamena, maitsomaitso, mangamanga, formation zay natao. Mbola any zay carnet kely epy zay tsy hitako mola izao fa tsara pirina any. Fa inisany hitako nanampy anahy mihitsy zany hoe soratako amboariko. Ianao ve mba manana fisy amin'ny fandraisana tenin'Andriamanitra? Ianao ve mba manana carnet kely, manana note kely ve ianao mba mitoetra ao ny tenin'Andriamanitra rehetrarehetra? Zay ny ataoko hoe mila atao sérieux ty zavatra ty fa tsisy excuse io. Efa manoranao ny astuce zany. Raha ohatra ianao mola taraiky zay hatramin'izay maka fisy soroaty ao ny verset rehetrarehetra. Raha momba ny famasinana, reto ny verset momba ny famasinana. Raha momba ny resaka hoe fahamarinana, fandavana ny kolokolo tsisy, reto ny verset. Raha momba ny resaka hoe fiverenan Jesosy, reto ny verset. Raha momba ny resaka hoe zao, reto ny verset. Tsy ho ana pastera rery zany. So tsy ianao ho an'ny olona tena hitory sy tena andeha lavitra kosa angamba zany. Fianao nga tsy andeha lavitra. Io nga samy andeha lavitra, samy ho any amin'ny Jesosy. Samy ho any amin'ny Jesosy. Fa tsy ampy tenin'Andriamanitra tsika raha lasaina bavy. Tsy ampy vavaka tsika. Tsy ampy disipline tsika. Tsy ampy an'izay tsika. Ianao mihitsy matatena kely anankiray dia za andeha hanao étude biblique kely, mipetraka ianao ao an-trano, mijanona mihitsy ianao adiny ray aloha. Dia raisinao tenin'Andriamanitra, ty zao ny étudieko aiza avy mety zavatra oatra ty. Notenao dia raisinao. Mihamandroso ianao avy eo. Ary ao am-ponao ny raketan'ny tenin'Andriamanitra. Ahoana tsika rehefa miresaka amin'ny zaza, mba hianary par cœur io zavatra ao io e. Matoa izy tenena hoe hianary par cœur zay a. Rehefa avy eo izy rehefa manao récitation an'iny, manao table, manao la cigale et la fourmi, et ils vont les petits canards, tonga dia par cœur fotsiny avao apo par cœur. Io tenin'Andriamanitra io tokony avao aponao io tonga dia mivoaka tonga dia voaka daholo tenin'Andriamanitra. Fa manana internet tsika zao, mandeha aingana be, misy répertoire biblique, misy référence ao anaty baiboly, rehefa tsy hainao jerevy ny tapeo amin'ny internet, hitanao zany. Masoa ny fiainam-pananao zay, mampandroso anao zay, adiny eto tany. Fitsapana ny eto tany, fizahan-toetra ny eto tany, fakapana be da be ny eto tany. So anao vadiny lota. Ndao raitsika ny Efesianina toko 2. Mbola misy afatra napetraka ao anatin'izany Efesianina toko 2 zany. Ary zavatra tena mampieritreritra lalina be ty Efesianina toko 2 ty. Efesianina toko 2 andininy voalohany. Soraty amin'ny anjelin'ny fiangonana ny Efesosy. Izao no lazain'ilay miazona ny kitana 7 eny an-tanany ankavanana, sady mandeha eo afovoan'ny fanaovanjiro volamena 7. Jesosy zany lesany zany. Fantatro ny asanao sy ny fikelezanao aina. Apokalipsy toko 2 azafady. Satria le fiangonana Efesosy, le fiangonana azafady dia mifangaro. Efesianina moa zay teo. Azafady. Fiangonana tany Efesosy le ndresana dia amin'ny Apokalipsy toko 2 le izy. Apokalipsy toko 2 andininy voalohany. Soraty ho amin'ny anjelin'ny fiangonana any Efesosy. Izao no lazain'ilay miazona ny kitana 7 eny an-tanany ankavanana, sady mandeha eo afovoan'ny fanaovanjiro volamena 7. Fantatro ny asanao sy ny fikelezanao aina sy ny faharetanao ary ny tsy fahazakahanao izay mpanao ratsy, ary ianao efa nizahan-toetra izay milaza ny tena no apôstôly, kanto tsy izy ary hitanao fa mpandainga izy, ary manana faharetana ianao ka niaritra noho ny anarako sady tsy reraka. Bravo 20 sur 20, 20 sur 20 mihitsy.
fantatry ny asanao. Kely aina ianao. Tsy fotoam-bavaka, anao asan'Andriamanitra. Maharitra ianao. Tsy mazaka an'ireny mpanao ratsy reny ianao, reny mpaminany santoka reny, reny évangile de prospérité reny. Efa fantatrao daholo reto hoe apôstôly tsy izy reto. Efa hainao daholo hoe tsy izy ireo fa hitanao fampandainga. Manana discernement anao hoe reto mpaminany santoka, reto mpampianatra santoka, reto tsy izy. Ianao maharitra mihitsy ao amiko. Bravo. Fa zao nolazainy amin'ny andininy faefatra. Kanefa manateny aminao aho. Kanefa manateny aminao aho. Satria efa niala tamin'ny fitiavana voalohany ianao. Zay ny problema. Satria efa niala tamin'ny fitiavana voalohany ianao. Matoa niala dia naninona zay? Efa teo. Efa teo izay fa niala. Amin'ny teny frantsay dia hoe ny abandonné. Ny abandonné zany tena manary le fitiavana voalohany. Manary le fitiavana voalohany. Aiza ianao tamin'ny voalohany zany. Ha! Ny taxi be io voalaza anao an Jesosy daholo. Mandalo épicerie kely anao dia efa tsara Jesosy rahalahy. Vonona ve anao fa hiverina Jesosy? Zao anao mandalo épicerie, tsisy épicerie resahanao an Jesosy tsony. Zao any anao ambony taxi be, anao indray mihaino hira amin'ny écouteur, tsy haiko izay irenonao ao. Taloha anao marisika, mafana mihitsy mitory, midera. Niala tamin'ny fitiavana voalohany ianao. Ary io fitiavana voalohany io Korintiana voalohany toko 7 fity agape. Dia inona le endriky ny fitiavanao? Ao amin'ile Korintiana voalohany toko 7 vao ny anarantsika tamin'ny fotoana vao tsy ela zay. Niala tamin'ny fity agape io anao. Niala tamin'ile fitiavana voalohany ianao. Tsisy zotom-potsony, tsisy risky, tsisy hafanana. Zany hoe afaka ataoko nge zany mamonjy fotoam-bavaka. Afaka ataoko ny mitory teny. Afaka ataoko manao asa fanompony. Afaka ataoko manao évangélisation. Afaka ataoko midénoncer ry pasteur zao, reto mpaminany santoka. Afaka ataoko daholo zany. O Jesosy ianao fa miala fitiavana voalohany ianao. Ianao fa miala fitiavana voalohany ianao. Na manao an'izany rehetra zany ary ianao manateny aminao miala fitiavana voalohany ianao. Itsika zany mety expert mihitsy amin'ity hoe voaka Babylone ity. Mety expert mihitsy tsika amin'reto hoe mpaminany santoka sy mpampianatra santoka reto. Mety tena hoe midénoncer tsika, miteny zay tsy mety rehetrarehetra satria zay mpanafatsy ny filazantsara. Fa ianao koa nefa ianao fa tsy eo amin'ilay fitiavana voalohany keo. Ianao koa efa disqualifié ianao. Tsy ho tsony ianao. Tao ihany nefa ianao tamin'ny voalohany. Nafana nefa ianao tamin'ny voalohany. Nisy fitiavana mihitsy ianao tamin'ny voalohany. Narisika ianao tamin'ny voalohany. Nirehatra ianao tamin'ny voalohany. Dia ndraindray mampalahelo rehefa fampitantara tambola nirehatra zany. Tambola le nafana tao amin'i Jesosy reny zany. Savy amin'ny tantara zany hoe tambola nafana tao amin'i Jesosy. Tsy mamenatra ve miresaka zany tamin'ile mbola le nirehatra be reny. Androany Jesosy mila fanavozana. Na atao ty na tsy atao. Amen. Jesosy tsy mila anao hoe 99% ho anazy zany. Io 1% io mbola tiany koa io ho anazy. Jesosy tsy mila anao hoe za efa 95,5% efa an Jesosy. Tsy mety amin'ny Jesosy zany. Tsy mety amin'ny Jesosy zany. 100% aminao ny ilainy Jesosy raha lasaina bavy. 100% aminao. Jesosy tsy afaka ampiandrasinao zany. Ny asan'i Jesosy tsy afaka ampiandrasinao zany. Ny olona marary eny amin'ny hôpitaly mila vangina, ny mahatra mila vangina, ny olona mila torina, ianao aloha mila manana fitiavana voalohany. Halleluja. Manateny kely aminao Androany izy manateny kely aminao. Eto moba sy ianao manaraka an'ity vidéo ity. Niala tamin'ny fitiavana voalohany ianao. Niala tamin'ny fitiavana voalohany ianao. Fa mety misy koa mety mbola tsy tonga tao amin'ilay fitiavana voalohany mihitsy. Zany hoe mbola tsy anaty lisitra mihitsy. Mbola tsy anaty azakazaka mihitsy. Mila makao amin'i Jesosy daholo zany Androany. Zao lazain'i Jesosy amin'ny Luka 4:12. Ianareo dia tsy azo ekena mpianatra raha vao tsy mandà izay rehetrarehetra anananareo. Mazava nge zany teny Jesosy zany. Tsy azo ekena mpianatra ianareo raha tsy mandà izay rehetrarehetra anananareo. Mianatra tsika izao ary andalantsika izao. Zany andalana zany miendaka tsikelikely izay tsy mety. Raha sarotiny be anao tamin'ny zavatra maro tamin'ny taloha amin'ny izay hoe anao sy mombanao rehefa miakatra grady ao amin'i Jesosy ianao mety sarotiny kosa ianao
raha tena liana be tamin'ny zavatra ny tany ianao ary liana be tamin'ny zavatra rehetrarehetra hoe tena hoe mbola nisatra ny fikirinao a rehefa miakatra ao am' Jesosy kosa ianao mihitsany reny miendaky reny raha lasaina bavy fa tsy izy hoe mbola nitoe-ponao zavatra mbola nampiraikitra anao taloha mbola tena mbola ifikirinao foana zao nefa zavatra zava-poana hoe vanité de vanité zava-poana zavatra tsisy antony mbola zay hoe mampifikitra anao tsy azo ekeno mpianatra ianareo raha vao tsy mandazy rehetra nananareo de ndao isaintsaina kely za koa misaintsaina kely inona moa zao le anananao ao inona moa zao le fikirinao ao inona moa zao le misy eo aminao ao manaoana moa zao ny etahanao ao inona le zavatra misy ao ka raha miteny Jesosy hoe ty ianao d'accord Jesosy raika izay raha miteny Jesosy hoe ty raha miteny Jesosy hoe hitsy raha miteny Jesosy hoe ry zao ry manaiky ve ny fonao hoe tena za manaiky no mpianatra ao Jesosy a laviko daholo rehetrarehetra zao sa hoe tena za ny sasatra tamin'io za ny reraka tamin'io za nanao zao rehetrarehetra zao tsy hainao ny nahazo any Joba ao anatin'ny ray andro tsisy ny janona teo na ray ary tsisy ny petraka teo na ray ary ka tsao aloha ny fahazakan'Andriamanitra sy ny fahamarinana anampy anareo ny zavatra rehetra tsy mivadika zany hatramin'izay hatramin'izao fa tsy hoe ka tsao aloha ny zavatra rehetra anampy anao a ny amin'ny fahazakan'Andriamanitra rehefa avy eo ka tsao fotsiny ny any an-danitra e milamina ny eto an-tany rehefa avy eo misy zay le consécration zay le voalaza teo consécration zany rehefa misy zavatra atao fanatitra atao inona zay rehefa atao fanatitra dorana de atolorany tena anareo zay fanatitra velona masina sitrak'Andriamanitra rehefa anao zany midorana ny anao rehetrarehetra onge tsisy anao tsony halleloja mafy samora le miaraka am' Jesosy mahafinaritra consécration vonona ve ny fofombatin' Jesosy ho akarina samy ola mavesatra be amin'ny zavatra rehetra nisy rahalahy zay a andeha aka avion rehefa andeha aka avion izy a nangonona daholo ty rehetrarehetra ty biscuit chocolat nangonona daholo ty rehetrarehetra ty le poids efa miakatra ny poids am'le bagage soty a miakatra ny poids am'le bagage à main a mbola ifikirina ihany hoe sy ndao rangafa lasy ty de 8 eo zay fandehany nandeha aloha tamin'le bagage soty tsara fanahy le nandray mihoatra kely ty fa tsy maninona mandroso ianao de nalefa tany le valizy lamina zany ty efa niandro fotsiny sisa hoe amin'ny firy le volna kely sisa le volna le bagage à main mbola io bagage à main io nefa mavesatra be mihoatra noho ny tokony ho izy io de niandry le lera salao andriandry kely zay vao misotrosotro kafe misotro chocolat mihinana croissant tranquille be fa lasa nyentana zany a nandeha am'izay avy eo efa akaiky le fotoana andehanany décollage rehefa avy eo a nentina teo le kaity le bagage à main ty koa mola lanjaina rehefa lanjaina ozy le bagage à main a niotra be atao ay zary retoretany reto le olona nanatitra tsy eo sony tsy foy ty hoe fidiko tarianana de ho ariko fotsiny eto ka andray zay tianao anao tafiakatra avion a de arinao eo reo biscuit sy chocolat sy reo nandaninao vola na tazominao anao de taraiky eo anao de mbola nkafiry any izy jery balansa mihitsy nasory firy zay mbola tsy afaka firy kafirina teo foana hoe oampy le poids ny afarany be da be ny janona na vela fotsiny teo tsy fantatra zay nandray azy niditra tao anatin'le avion ty nieritreretiny fa vo mivoaka eto izy de fa io le avion ka io avion io ambola maka navety aloha ainareo zany navety zany mbola mandeha ohatrany train kely zay de mbola mandeha any lavitra any de voaka avany zay vao manentsika andray le avion le terminal ny afarany a efa tonga teo am'le efa nidy mihitsy le avion de rehefa vany niazakazaka tonga teo am'le le hôtesy lefa le apiditra farany zany efa midy ozy izy ny varavarana efa midy ny varavarana fandraso ozy oa atsoko kely ihany aloha le pilote sy ny équipage eo natsona mbola misy anakireta raiky aty de nisokafana moramora ny anina sokafana indray ny avion de tafiditra
ianao raha vao mavesatra be ianao tsy tafiditra. Raha vao mavesatra be amin'ny zavatra zao tontolo zao ianao tsy tafiditra. Raha vao mola miraikiraiky amin'ny zavatra ny tany eto ianao tsy tafiditra. Ary nampianaran'ny tompo zany. Fampianarana zany hoe ohatra ny andeha avion tsy afaka entinao daholo e. Tsy afaka entinao. Hafa ny taxi brosy hoe makany Deco. Tsika tsy ho any Deco, ny atsika mandeha tsy taxi brosy, ny atsika avion. Ary io avion lanitra. Vonona avy ianao amin'ny avion lanitra, tsisy miankatrano zavatra ny tany. Ianao rery. Matoa Jesosy ny teny hoe midira amin'ny vavahady ety ianareo. Misy antony zay. Ary rehefa vita ny miditra vavahady ety nandehana amin'ny lalana ety ianareo. Misy antony zay. Misy zavatra ao rahalahy afoya. Misy zavatra ao raha nabafy tsy fikirina tsony a. Eritrereto hoe vavahady ety zany a. Raha mbola ilanja valizy roa ianao baridaray a. Tsy miditra io e. Dikan'io avotsitra ao ty mety mirira raha ianao miditra eo. Le baridara mety tsy tafiditra koa fa tsisy irika koa hoe alefa vatsy ambony afatsy. Milatsaka eo daholo io. Rehefa mandeha indray eo amin'le lalana ety a, lalana ety koa zany io. Tsy zavatra entinao io. Fa mandeha fotsiny ianao. Zay ilainao omen'ny tompo e. Zay tadiavinao ilain'ny tompo e. Omen'ny tompo e. Miazakazaka ho aiza ianao. Inona ny angononao. Inona ny fikirinao. Atafiditranao any an-danitra ve zay. Amaivamaivana anao eto ve zay. Ampiazakazaka anao mifanjakan'ny lanitra ve zay. Fa zao no lazaiko anao. Tsy fahotana ane zany e. Ny ato amin'ny apokalipsy sy ny te mihitsy hoe ianao mangalatra. Na hoe ianao mijangajanga. Na hoe ianao manao kolikoly. Tsisy resaka an'izany eto. Marina sady iso. Fa le fitiavana voalohany tsisy aminao tsony. Ianao zany mety olona tena dosie anao tsisy problema raha zavatra ny tany. Ianao tsy manota. Azontsika ve zany? Ianao tsy manota. Fa ianao niala tamin'ny fitiavana voalohany. Tsisy fijotom-po amin'ny tompo tsony. Nefa rehefa tsisy fijotom-po amin'ny tompo io mety misy fitiavana hafa zavatra hafa any ambadimbadika any. De mila miverina raha lasaina bavy a. Aiza ho aiza moa taloha. Aiza ho aiza amin'ny fo mivavaka taloha ao an-trano. Aiza ho aiza amin'ny fo mandray tenin'Andriamanitra. Anaty tômôbila misy baiboly. Zao le anaty baiboly, le baiboly ohatran'ny tsy anaty tômôbila tsony. Taloha manana baiboly, Bible de paosy kely. Ka hiverina fa rapiditra Jesosy de hiverinako. Tsy hita tsony le Bible de paosy kely. Ny iran'izao tolo zao tena nafo misy aloha zotry zany. Tsy mety amintsika tsony zany rehefa fanjakany lanitra tsika. Zao le izy lasa miverina ndray. Fa mandeha ny radio amin'ny anaty tômôbila de iran'izao tolo zao ty arahanao fotsiny. Tena tandremona lasaina bavy a. Verina amin'ny fitiavana voalohany aingana. Taloha tena mazoto vavaka. Zao tena ny frantsay loro be. Mavesatra be. Lasa tena mampalahelo fa zany ny akamaroan'ny fiangonana. Zay mihitsy no men Jesosy ana tamin'ity herinandro ity. Lasa mirona be amin'ny zavatra zao tontolo zao. Lasa mirona be amin'ny materiel. Te azo an'ry, te azo an'ito, te azo an'izao. Raha fa Jesosy ianao tsy te azo an'ito, tsy te azo an'izao, tsy te azo an'izao, fa ianao ndray te ame an'ity, te ame an'ity, te ame an'ity. Ho an'ny mahatra kamboty mpitondra tena ho an'ny asan'Andriamanitra. Andray zany le fandehany zao. Amen. Halleloja. Niala tamin'ny fitiavana voalohany ianao. De inona ny atoron'ny tompo? 5:5. Tsarovo izay nitoeranao fony tsy mbola lavo. Dikan'izay ny tenin'ny tompo hoe lavo ianao zany. Lavo ianao zany, ianao zay eto io. De ianao mandiny tena. Zay le hoe responsable ianao. Ny tompo tsy amerina anao fotsiny zany fa ianao mba mahatsiaro tena teto ka lena lavo aho. Dikan'izay misy examen de conscience. Zany hoe misy fietreretana, misy bilan kely, misy introspection, mieritreritra anaty ianao. Aiza ho aiza moa za ty amin'ny fanjakan'ny lanitra. Iza moa za? Ho aiza moa za? Manao ahoana moa za? Tsarovo ny toeranao fa mbola tsy mbola lavo. De mibeba. Iza ny tenenao mibeba? Fiangonana Efesosy. Misy matsy miteny hoe ho an'ny zanak'Andriamanitra tsy isy zany fibebahana zany tsony. Mibebaka indray mandeha de vita. Tsy marina zany. Diso zany. Ty efa misy soratra mihitsy tsarovo ny alanao ny toeranao fotsiny mbola lavo de mibeba ianao. Rehefa tokony mibebaka de mibebaka.
Rehefa tokony mibebaka dia mibebaka, miala. Ary mibebaka dia miala dia tsy miverina intsony. Miala dia tsy miverina intsony. Halleloja. Dia zao no lazainy a. Fa raha tsy zany dia ho avy aminao ka mila fanaovan-jironao hiala amin'ny fitoerany. Raha tsy mibebaka ianao. Zay mbola mahatsara an' Jesosy raha lasaina bavy. Mbola fotoana ny fibebahana androany. Mbola fotoana ny fibebahana androany. Fa izy efa manao, efa manao ultimatum zany Jesosy. Zany hoe efa manome teny izy hoe raha tsy mibebaka ianao omeko fotoana ianao androany hibebahana. Omeko fotoana ianao androany hibebahana. Hiverenanao amin'ilay fitiavana voalohany. Tsy jerevanao ny hafa. Tia miazakazaka tia koa raha lasainy bavy samy miazakazaka eo anoloana eo. Ianao tsy ilaozana izay misy manafotoana. Ianao tsy ilaozana izay misy zavatra maro fa ozy ny mpanao baolina zay tamin'izay nanao baolina tamin'ny mbola kely hoe baolina tsy miandry marary. Rehefa marary ianao dia ahilika ery fotsiny dia mandeha indray baolina. Baolina mandeha foana. Aokontsika hiazakazaka dia hijery Jesosy Kristy tompontsika sy mpanefa azy. Jesosy ny mpamonjy anao, Jesosy jerena. Dia miazaka za miaraka amin'ny Jesosy. Halleloja. Ny trangan-javatra ty ivelany maty mety sy ovo. Trangan-javatra ty ivelany mety hanahirana. Fa Jesosy ihany jerena. Dia be mandroso ianao zasy Jesosy, zasy Jesosy, zasy Jesosy. Halleloja. Mibebah ianao. Mibebah ianao. Mibebah ianao. Manaova ny asa voalohany. Raha tsy izany dia ho avy aminao ka hamindra ny fanaovan-jironao hiala amin'ny fitoerana. Raha tsy mibebaka ianao. Hainao zany hoe hamindra ny fanaovan-jiro zany. Rehefa tsisy jiro dia maninona? Maizina. Ary rehefa maizina dia maninona? Tsisy fiainana. Miraparapa. Dia trehitra ho akarina ianao nefa ianao tsisy jiro. Ho hitanao ve ilay mpapakatra? Miala amin'ny fanaovan-jironao. Tsy hoantsony ianao zany. Fiangonana nefa ty resahanty, fiangonana Efesosy. Izaho sy ianao zany ao anatin'izay, izay ilay ataoko hoe mizazoro androany. Reglaziny ny lera androany. Mba hitovy fuseau horaire-ny lanitra ny fuseau horaire-nao. Fa tsy hoe any an-danitra amin'ny 12 ianao amin'ny 9 maraina. Taraiky eo ianao. Taraiky eo ianao. Halleloja. Zay manatsofina hoe ty miaino izy voasoratra atao farany aoka izy zay lazainy fanahy fiangonana. Mbola nanampy kely indray Jesosy aloha amin'ny toko andininy fahenina. Kanefa izao ny toetranao. Halanao ny asan'ny Nikolaita izay ala kokoa. Mbola nampiny Jesosy kely an'izay indray. Jesosy zany oatra mahafinaritra ataonao ohatran'ny sandwich ilay izy. Azonao. Alefany aloha ilay zavatra tsara. Dia teneny ilay manatsiny kely dia teneny indray hainao koa nge mba mankala Nikolaita izay ala kokoa. Mba manampy-tamby ihany Jesosy. Azonao. Fa mila mieritreritra ianao zany. Mila mieritreritra ianao. Ohatran'ny fanafody fanafody zelule reny ao anatiny eo ilay mangidy fa ivelany eo rakofana zavatra mamimamy. Tiany Jesosy ianao izay manatrika eto. Tiany Jesosy ianao izay manatrika eto. Ary tsy tiany ianao hirateny lanitra. Tsy tiany ianao hirateny lanitra. Tsy tiany ianao ho taraiky eto. Fa tiany ianao ilay fofombady manitra, madio, masina, mipitipitika tsara, mandroso amin'ny Jesosy hiara-hiakatra aminy eny aminao lanitra. Hiara-hiakatra aminy eny aminao lanitra. Fa io hitan Jesosy hoe makala Nikolaita, ina moa Nikolaita zany avana Nikola mpanjaka, manjakazaka amin'ny olona. Ianao koa mety tsy tianao ilay mpitory teny manjakazaka amin'ny olona. Fa ozy ny tompo hoe ilay fitiavana voalohany mila hiverenanao foana e. Ianao na hidenoncer ianao, hiteny an'ity tsy mety, hiteny an'izao, hiteny an'ry. Ilay fitiavana voalohany eo amin'ny Jesosy mila mipetraka ao aminao. Halleloja. Zay manatsofina eto miaino, aoka izy haino izay lazainy fanahy fiangonana. Teny aminao ve Jesosy? Aza mangatakandro. Aza mangatakandro. Ndao hiazakazaka amin'ny Jesosy. Ndao hiazakazaka amin'ny Jesosy. Ndao hifantoka amin'ny zavatry ny lanitra. Ndao hifantoka amin'ny apartahana anty filazantsary. Ndao hifantoka ny amin'ny za mihitsy Jesosy ilay tena fofombadinao. Ary za ilay tianao ampiakarina. Diovy amarino, amboary ahitsio ary ianao koa mila responsable ianao. Responsable ianao. Dia androany Jesosy mampandiny tena anao, dia ny fiainanao, taizany nalavo anao. Dia manaova ny asa voalohany. Ny asa voalohany dia fibebahana. Ny asa voalohany vavaka tenin'Andriamanitra amin'ny fitiavana. Fitiavana ilay voalaza teo fitiagabe. Consécration, consacré tanteraka ho an'i Jesosy ianao. Jesosy priorité aminao. Programme Jesosy programmanao. Fa tsy ny programmanao programme Jesosy. Mety mifandiso zay. Fa ny programme Jesosy programmanao. Ny planina Jesosy ny planinanao. Ny sitrapon'i Jesosy ny sitraponao. Zay asain'i Jesosy elena alehanao. Zay asain'i Jesosy omena dia omenao. Zay asain'i Jesosy izarana dia izaranao. Zay asain'i Jesosy afoy dia afoinao. Mba ho toe-po taka ny toe-pon'i Jesosy ianao. Tsy miavona sady malemy fanahy. Halleloja. Sarova vadiny Lota.
verina any antsika. Aza mierika tsony rehefa mivoaka dia mivoaka tanteraka. Ary za mieritreritra hoe zay efa ambobaoko fa zay efa tsy any amin'ny tsy haiko Babilôna sy ny sisa ambobao zany koa Jesosy ny tena izy. Fa tsy hitondranao amina rafitra eto, tsy hitondranao amina struktura indray eto, dia hitondranao amina tokom-pivavahana eto. Ty mety asiany Jesosy, mety tsy asiany Jesosy. Samy miazakazaka ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Fa rehefa misy, afaka tonga foana ianao. Marina fa mangatsiaka ny andro. Fa rehefa mangetaheta an Jesosy, tsy ahoana ny atsika. Ohatra ny asa ihany io, rehefa hiasa ngainao misy tena aloha tsy asanao fa mangatsiaka. Satria aso io dia tsy azonao ialana. Maika avy amin'ny fanjakan'ny lanitra, misy zotom-po ao aminao, mandeha ianao na mangatsiaka, na mamiryfiry, na manerika. Dia masika le miteny Jesosy ny efa atao amiko e. Za efa tempolo fanamasina e. Za efa ao amin'ny Jesosy e. Dia indraindray ny lasa fanaovana fanararotana fanaovana barana fotsiny. Tsisy disipline, tsisy communion fraternelle, tsisy fiombonana, tsisy firetanao amin'ny Jesosy. Hoe za efa an Jesosy e. Fa mila mihevitra ny fanjakan'ny lanitra. Mila mihevitra ny fanjakan'ny lanitra. Mila mandahatena, renoncement. Zay nazovo izy te anaraka dia aoka izy andany tenany. Hitondra ny azy fizaliana isan'andro ka anaraka. Zay nge le miaraka amin'ny Jesosy e. Zay le miaraka amin'ny Jesosy. Mandany tena, mandany zao rehetra zao. Ny tenanao mihitsy zany ny lavinao. Fa misy fahazotoana ianao amin'ny Jesosy. Halleloja. Do hivavaka tsika. Samy mivavaka amin'ny fanoloran-tena ho an Jesosy. Ampitomboy ny taleta. Kevinina Jesosy mbola miandry, mbola te hampirisika, mbola te hampandroso anao. Tadio kely fa nisy fotoana teto maty ny jiro, fa vao nandeha violonao dia nirehatra ny jiro. Aza fenina ny taleta. Aza ampiroboroboy ao amin'ny Jesosy. Fa misy afo, misy tadio hoe nisy fotoana Davida rehefa niteny lokanga, fa nisy fanatrehan'ny tompo zany tao anatin'izany fitendrena lokanga zany. Nisy sitrany Saoly rehefa nitendry Davida. Tsy mitondra fanasitranana, tsy voatery mitoro-teny foana, tsy voatery mametra tanana, mozika fotsiny klavie tendrena ohatran'io. Rehefa ao anatin'ny ositra ianao, mandeha ny fitendrena, sitrana ny olona. Halleloja. Nisy fotoana Elisa niteny, atsio mahay valy mahay mitendry ahako. Fa rehefa avy eo aminany rehefa mahay mitendry izy. Ilaina zany ny olona consacré amin'ny mozika. Tsy fangaroaro amin'izao tontolo izao. Tsy ao anaty business amin'ny filazantsara, amin'ny resaka fivarotana talenta. Fa tena olona consacré, olona masina, olona tena hoe tia an Jesosy. Ka rehefa mitendry izy, misy fanatrehan'Andriamanitra ao anatin'ny fotoana. Rehefa mitendry ianao, misy fanatrehan'Andriamanitra ao anatin'ny fotoana. Rehefa mihira ianao, mitsaoka ianao, misy fanatrehan'Andriamanitra ao anatin'ny fotoana. Fa tsy mihira fety fahatany fotsiny. Tsy ho mavesatra ny fotoana. Misy consécration. Ary ho anazy ny teny zany. Voalohany indrindra. Ho anao koa. Aza mijery ny hafa mihitsy ianao. Fa ho anao. Halleloja. Hiakatra ve sa tsy hiakatra? Andeha ve sa tsy andeha? Zavatra tadiavin'i Jesosy, na atao na tsy atao. Na atao na tsy atao. Consécration ho anao manontolo a Jesosy. Ho anao tanteraka a Jesosy. Dorana. Amin'ny azy fijaliana, ombony eo e. Avela ny ota malaky mahazo. Avela ny zavatra mahafinaritra eto tany nefa tsy mitondra amin'ny fiainana. Vanité de vanité. Ndao hiritsangantsika dia hiresaka amin'ny Jesosy. Za tsy antso hoe iza ny nangatsika, iza ny mila fitiavana voalohany. Ndao hitsangana daholo dia samy mivavaka dia mametraka ny fiainana eo amin'ny Jesosy. Na Jesosy malala. Raha ianao moa tsy niala tamin'ny fitiavana voalohany, isaorana an Jesosy zany dia mitoera tsara ao ianao hatramin'ny farany. Miorena tsara ao ianao hatramin'ny farany. Raha ianao niala tamin'ny fitiavana voalohany, izay le famindrampon'i Jesosy. Mbola lera androany, mbola fotoana androany hireglena ny rehetrarehetra. Samy mivavaka.